La 4G Batelma vous présente Ni Vavo. Labelcom, impression. Labelcom, la référence en impression numérique. Manulchano Ni Vavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres, souk à vitres, très sincèrement. Ni fampalalamba vao iarahana amin'ny soka vitre. Arifnat, miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV, manolotra anao ny fampalalamba vao. Safidy tsara indrindra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Tilcor, manolotra anao ny fampalalamba vao. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Raha iandro mialohan'ny fampelezan-kevitra nanatanteraka fotoam-pivavahana teny amin'ny Garsorano androany Mapara sy ireo manohana ny candidat Andry Rajoelina nitondrana ambavaka ny firenena sy ny fifidianana ho avy ny antony izany. Fanomboana ny fampelezan-kevitra mampiasa ny tetika rehetra ny HVM amin'ny fampiasana ny fitaovam-panjakana fa eo ihany koa ny fanaovana ho fitaovana ireo mpiasa-panjakana ho hitantsika anatin'ny fampalalamba vao ny voalazan'ny lalàna mahakasika ny tranga tahaka izany. Maresaka iraisam-pirenena ny tanterahana androany ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Brésil. Jair Bolsonaro ao avy amin'ny extrême droite ny favori any an-toerana hatreto. Ny andedin'ireo avy hatrany. Miaraba tompoko lasy tompoko fahafotonga eto fotoana ny vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny fananana motsika ny vaovao dia iray andro mialohan'ny fampelezan-kevitra natanteraka fotoam-pivavahana teny amin'ny Garsorano androany Mapara sy ireo manohana ny candidat Andry Rajoelina nitondra ambavaka ny firenena sy ny fifidianana ho avy moa no anton'izay fotoam-pivavahana izay teny an-toerana miantarandriana. Tonga maro ireo vahoaka ny teo anivon'ny Mapara ary ireo manohana ny candidat Andry Rajoelina androany nandritry ny fotoam-pivavahana nototsaina teto amin'ny Garsorano. Noentina ambavaka nandritry ny fotoana ny fifidianana lehibe ho tontosaina eto Madagasikara sy ny fanatotsana ny fampelezan-kevitra manomboka rampitso. Zava-dehibe ny fanavotana ny firenena ary amin'ny alalan'ny fitiavana no ahafahana mahatratra izay tanjona izay araka ny toroteny. Ny fitiavana no entitsika mampivoatra. Ny fitiavana no ahafahantsika manangana. Ny fitiavana no mampiombona sy mampivondrona ary mampiray antsika. Nandritry ny fandraisam-pitenenan'ny candidat laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina, ny antson'ny vahoaka malagasy ny tena ny hamitany adidy amin'ny alalan'ny fahatongavana mifidy. Tsy kisendrasendra hoy aho satria ny zavatra rehetrarehetra natao dia za tsy mandalina ny tantaran'ny Madagasikara. Tia mametraka tantara ihany koa. Eto amin'ity toerana ity no gare. Eto no miainga ny lamasiny. Eto ny PK0. Isafidiako mihitsy hoe eto tsika ny arivavaka androany. Satria eto zany no miainga ny TGV. Fa zao ny afatra tiako apetraka aminareo. Ny zavatra rehetrarehetra atao amin'ny finoana ka angatana amin'Andriamanitra tsy misy tsy tanteraka vao tanteraka avokoa. Rehefa misy rendez-vous men'ny olona ndao mba eo any Anosy dia rehefa mifankatia izy ireo dia tsy maintsy tonga eny Anosy marina sa tsy marina ianareo. Dia izao za mba manome rendez-vous anareo raha tianay ianareo sy ny vahoaka malagasy iray manontolo manome rendez-vous amin'ny vahoaka malagasy amin'ny 7 novembre.
olona tia tandrazana ary vonona ny anarana ny Madagasikara no elain'ny firenena araka ny kabary hatrany. Araka ny toriteny miresahana teo dia ny fitiavana ny lehibe indrindra, fitiavana ny nazahoaka n'izao vadiko izao. Sahoana chéri, raha tsy mifankatia izay tsy lasa vadiko izy. Izany fitiavan'izany ihany koa no nanosika andray andraikitra teto anivon'ny firenena. Izay antony ny hosoko hovidiana ho ben'ny tanàna. Izany fitiavan'izany no nandrisika anahy anorona sy anangana fotodrafitrasa maro avy tsy alavitra eto fa etsy ngamba ny 100 metatra na mahery kely dia nanangana zany lapan'ny tanàna zany isika izay mipetraka ho an'ny taranaka faramandimby. Nivakiko manokana ny atoriteny tao amin'ny jaune toko 5 andininy 7 13 zany milazany hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaizana, tsy ny sakaiza fotsiny fa za dia nanolotena ary manolotena ho an'ny Madagasikara ary manolotena hanavitra ny tanindrazana sy hanavitra ny firenena. Tazana tety an-toerana avokoa nandritra ity fotoam-pivavahana ity ireo teo anivony antoko samihafa izay efa nanamafy ny fanohanany ny kandida ity. Etsy ankilany manomboka rahampitso ny fitetezam-paritra ataon'ny Andry Rajoelina ary any Antsiranana no hanombohany izany. Fanombohana ny fampielezan-kevitra mampiasa ny tetika rehetra ny HVM amin'ny fampiasana ny fitaovam-panjakana fa ihany koa ny fanaovana fitaovana ireo mpiasam-panjakana. Averina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny voalazany lalàna mahakasika ny tranga tahaka izany Michel Arnarzon. Araky ny vaovao mari-potitra voaray any Brickaville misy ny fanaovana fitaovana ireo talentsaikoly rehetra any an-toerana manoloana ny fandalovan'ny Rajaonarymampianina any an-toerana ny talata ho avy izao. Raha ny fanazavana azo ny angavian'izy ireo ny chef zap any an-toerana hamory ireo mpampianatra rehetra hitsena azy. Ratsoriny manoloana izao fanombohany fampielezan-kevitra izao mampiasa ny tetika rehetra ny HVM amin'ny fampiasana ny fitaovam-panjakana fa ihany koa ny fanaovana ho fitaovana ireo mpiasa-panjakana. Ny tsy azo adinoina nefa dia efa misy ny lalàna mifeny fividianana ary misy ny sazy mifanaraka amin'izany ho an'ireo rehetra mini mandika ny lalàna. Araky ny lalàna Fehizory laharana 810 tipika 889 mifeny fividianana mialoha na ao aorian'izany ao amin'ny andininy 750 ny fampielezan-kevitra dia voafehin'ny andininy maromaro isan'izany ny tsy fiandaniana ireo izay rehetra voasarangotry ny asa-panjakana amin'izany isan'izany ny mpiasa-panjakana fa eo ihany koa ireo fitaovam-panjakana voalaza mazava ato amin'ity andininy 750 ity ihany koa ny tsy tokony isiany ny fitongalanan'ireo haino aman-jery. Hamafisiny ity lalàna Fehizory laharana 810 tipika 889 ity ihany koa ao amin'ny andininy 100 fa voarara ho an'ireo mpiasa-panjakana sivily na miaramila ireto farany izay voafatitry ny tsy fiandaniana ny fahavitrihana sy ny fanaovana ny marina. Voarara ho an'izy ireo ny mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra manampy amin'ny fahalanian'ny kandida iray. Ao amin'ny andininy 720 kosa dia mazava ny voalazan'ny lalàna, voararany lalàna, ny fampiasana amin'ny mpiasa-panjakana na ny fitaovam-pianjakana mandritry ny fampielezan-kevitra. Manoloana ireo andinin-dalàna ireo dia voarakitra mazava ihany koa ato anatin'ity lalàna Fehizory laharana 810 tipika 889 mifeny fividianana ity ihany koa ireo sazy rehetra mifandraika amin'izany. Ao amin'ny andininy 220 dia mazava ny voalazan'ny lalàna, ny fampiasana ny mpiasa-panjakana ho fitaovana mandritry ny fampielezan-kevitra dia mitarika ny fanafoanana ny vato rehetra azon'ilay kandida ny nandika lalàna izay sazy izay dia miampy 2 hatramin'ny 5 taona an-tranomaizina.
amin'ny andininy fa 720 alinéa 2 kosa dia voalaza ihany koa ho an'ireo mpiasa-mpanjakana sivily na miaramila minima indray anjara amin'ny fampelezan-kevitra manampy amin'ny fahalaniny kandida iray dia mandola amandy 2 tapitrisa ariary hatramin'ny 5 tapitrisa ariary. Raha izay rehetra izay izany dia mazava ny voalazan'ny lalàna ka asakasaka ireo izay mbola hiny andika izany. Miseho tanteraka ankehitriny tena endrika ireo mpitondra HVM andro vitsy monja mialohan'ny fampelezan-kevitra sy ny fividianana tsy mety tapitra ny resabe momba ny permis biométrika tena izy ve sa osoko. Ankoatr'izay ilay raharaha ireo angidibizy no sakatsakanana ny antsipirin'izay ary. Tsy mety tapitra ny resabe momba ilay permis biométrique. Isan'andro izao mahavaivay ny fanakianana ny tompon'andraikitra ny sahany izany sy nanome ny asa fanamboarana ilay permis biométrique tamin'ny orinasa CETIS. Fandrebirebena tsotro izao hoy ny sasany, fanaovana tsinontsinona ny olona nampilaharana nanomboka amin'ny 3 ora maraina hoy ny hafa. Rehefa fantatra fa osika ilay permis, nahoana no mbola nitohizana sy natao ihany hoy ny tabataban'ireo mpampiasa ny tambazotra sosialy sy serasera. Fanakianana sy fanamarinana hita tokoa fa tena mitombona. Taratra ireo endrika kolokolo sy tsy fahombiazam-pitantanan'ilay fitondrana HVM amin'ny ankabeny. Taratry ny gabraraka sy ny kiantrano an-trano amin'ny fitantanan-draram-panjakana. Tetika ihany koa azona tombotsoa manokana satria raha ny anototany savoangy natao ohatrin'ny fanadihadiana natao dia mandinona ny 9 alina sy 3 hetsy ireo fahazon-dalana mily fiarakodia efa nambara ho navadiky ny CETIS ho biometrika nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ity taona 2024 ity tamin'ny sanda ny 703 alina ariary. Raha atao ny kajy tsotsotra nahazoana vola mitentina 13 miliara sy 700 tapitrisa ariary izany vidiny osika izany. Tsy tokony ho vahoaka no hanadiady izay tsy fahombiazana satria efa misy ny rafitra tokony hanenjika ny mpitondra amin'ny endrika kolokolo toy izao amin'ny fampiasana ny volam-bahoaka. Ny takiany vahoaka izay ireo tompon'andraikitra nampiasain'ny volany amin'ny fomba tsy mazava, inona ny sazy mendrika azy ireo na dia efa miafina ny anatin'ny maha-kandida azy ireo. Ankoatra io, hita fa feno taotra sy aheta amin'izay tsy fahombiazana natao ka zary lasa alam-bahoaka ireto mpitondra HVM sy ny vorongony. Ampiasaina avokoa ireo mbola kamakama voatazona anatin'izao fanjakana izao, anakatsakana ny kandida hafa tsy anatosa araka ny tokony ho izy ny fampelezan-keviny, toy ny vao omaly tamin'ny alalan'ny ACM na ny Aviation Civile de Madagascar. Fa izao no tsy noheverin'izy ireo. Tsy anakitsony ho entin'olona ny mba ny hoavin'ny taranany sy ny fireneny malagasy amin'ny fifidianana ho avy izao. Ka angana sy ho ditso-kajikajy izy ireo fa ny malagasy efa ela no nitady fanovana. Fanovana tena izy sy maharitra fa tsy fanovana lasanko vavany fotsiny ihany. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia raikitra ny savorivory maraina eo tao amin'ny efitrika Analakely raha ny fanadihadiana natao tao anatin'ny fitaom-pivavahana tonga tao an-toerana ny présidency nodaly Arivo Avaradrano niaraka tamin'ny vaditany nitondra taratasy manala ny mpitandrina. Nanohitra izay ireo mpivavaka manoloana izany. Raha tonga teny an-toerana kosa ny mpanao gazety tsy nisy nentin'ny laza ampahibe-maso ny tena Antony Fitorina raha ny fantatra. Nisy ny fivorian'ny fiangonana io hariva io ho tanterina anao anatin'ny fampalalam-baovao ihany moa nitohany izay raharaha izay. Tonga eto amin'ny pejiny dokavarotra indraytsika amin'izao fotoana izao. Aorianan'izay natatsika ny lalàna amin'ny feny asa consultant eto Madagasikara eo ihany koa ny olana tanora malagasy ankehitriny rehefa avy mary. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé.
projets de construction, de rénovation, Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix sur les portes, fenêtres, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, vitres et tôles. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries en aluminium. Et retrouvez-nous au Salon de l'Habitat qui se déroulera au parc Forello Expo Tanzumba du 11 au 14 octobre 2018. Et bénéficiez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et les volets roulants. Seulement au salon. Soka Vitre très sincèrement à votre service. Arifnat, miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araoty fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magique mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahana mialoha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Si quelqu'un se repent du mal qu'il a fait, il peut retourner à l'époque où il a eu le plus grand bonheur de toute sa vie. C'est exactement comme ça que je le vois, oui. Le meilleur des hommes, dans le pire des endroits. Non ! Si jamais tu menaces encore qui que ce soit dans ce bloc, tu auras affaire à nous. Après avoir passé sa vie sur la ligne verte, il croyait avoir tout vu. Vous allez pas le croire. Regardez. C'est ce qu'on voit. Regardez ce qu'il sait faire. Jusqu'au jour Un nouveau détenu arrive dès demain. où il a rencontré John Caffey. Il est gigantesque. Est-ce que je vais avoir des problèmes avec toi, bonhomme? Pendant la nuit, vous laissez la lumière allumée. Dans le noir, j'ai quelquefois un peu peur. Incroyable. Après ce qu'il a fait, ce ne sera que justice. Il est... étrange, je dois... Araka ny hitantsika teo iny laline verte izay indray noronan-tsara raha tsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny an'izantsika ny vaovao kosa indray dia mbola tsy misy ny lalàna mifehy ny asan'ny consultant eto Madagasikara vokany. Maro amin'ireo consultant eny anivon'ny orinasa no tsy manara-penitra amin'izao fotoana izao fanadina. Iray amin'ireo asa manomboka mivelatra eto Madagasikara ny asan'ny mpitao-drarana ireo antsoina hoe consultant eny anivon'ny orinasa. Raha atao tsotsotra tahaka izao ny famaritana ny atao hoe asan'ny consultant iray. Ny consultant ny olona le mitompony le ataontsika hoe vahaolana amin'izay mety olana tranga eny amin'ny entreprise eny zany no hitondran'le consultant ny tolotsainy mba azahoana mamandry eny olana ireny. Tena nrehetrarehetra mampiasa consultant daholo, fampiasana consultant mantsy rehefa ohatra anao zany mijoro zany le société na le entreprise na le projet mpanjakana reny na amin'ny fanjakana dia nefa misy olona zay ilainao ponctuellement amin'ny fotoana fohy ihany ilanao le olona dia ireny no atao consultant. Zany hoe tsy olona piasa raikitra zany fa olona miasa mandritra ny fotoana voafy. Raha ny eto Madagasikara na piasa ilain'ny orinasa iray aza ny consultant entina mamahy ireo olana isan-tsokajiny ao anatin'ny orinasa, tsy mbola misy lalàna mifehy izay asa izay. Raha ny fanazavana, maro amin'ireo consultant eny anivon'ny orinasa no tsy manara-penitra. Mila fahalalàna manokana sy fianarana manokana nefa izay asa izay. Ny amin'izao fotoana zany ny asana consultant dia ohatran'ny hoe samy milaza ho consultant daholo izay olona ohatran'ny hoe tsy manana asa dia milaza hoe za consultant. Dia ohatran'ny manjary ny mariny le consultant zany le fandraisan'ny olona ny entreprise, fandraisan'ny entreprise ny consultant zany manjary simba satria ohatran'ny hoe tsy raha olona tsy dia tena tokony consultant zany manao le consultant dia ohatran'ny tsy vita araka-ara-dalàna le asa. Teny izy za consultant tsy fantatra hoe mahay momba ny audit ohatra. Raha mahay momba ny audit anao mety nianatra momba ny audit mihitsy ianao fa le asana consultant mihitsy le métier-na consultant mihitsy mila fahalalàna hafa ankoatran'izay. Mbola tsisy le ordre zao fa le ordre ny réglementé an'izay ohatra hoe raha manomboka ianao zany manao consultant aloha dia consultant stagiaire aloha. Na inona niveau anao na inona na nahazo doctorat ianao na amin'iny rehefa hoe hanao an'le asan'ny consultant ianao manana l'expertise ianao fa tena hanao an'le asa zany dia mila hoe stagiaire ianao aloha
dia rehefa stagiaire dia miakatra junior ohatra dia aveo miakatra senior dia aveo miakatra expert zany ohatra misy grade zany. Mbola misy antotanisa ahafahana mamaritra nisan'ireo consultant eto Madagasikara. Raha ny fanazavana azo manodidina ny 100 amin'izao ireo izay manam-pikasana hivondrana ao anatiny ho lavitry ny mpitaorara vao hitsangana. Ny tsy fananana asa ny tontolon'ny fahasalamana no olana sedrain'ny tanora malagasy ankehitriny araka ny voatra nandritra ny fionan'ireo mpandinika ny fiainan'ny tanora sy ireo mpisehatra maro teny Mahamasina. Ny antsipirin'izay ary. Eto Madagasikara, tanora latsaky ny 30 taona avokoa ny atsasa-mahery ny amin'ny malagasy, ampahany betsaka amin'ireo anefa no tsy hanasa. Teboka maro no mahatonga izany araka ny nambaran'ny mpandalina ny fiainan'ny tanora na ny Observatoire de la Jeunesse. Entina ijerena ireo olana samihafa ireo, nisy androany ny fionana teo amin'ireo mpampisehatra hoe fanakalozana traikefa sy hanomezan-danja ny zava-bita. Tsy dia tena miova loatra ny tontolon'ny tanora. Ny olana hitanao tany amin'ny fotoana mbola hitanao zao. Resaka asa ny olana dia mbola asa foana, fahasalamana dia mbola fahasalamana foana, fianarana sy ny sisa. Dia toy izany nahatonga saina anay aiza ilay olana mipetraka fa tsy mifandanja zany zavatra, tsisy lojika zany. Dia rehefa nodinianay ilay izy dia mety ho antony anankiray fa tsy izay ihany no hoe any amin'ny stratégie mibakadin'ny fananaovana ilay izy mety zany misy tsy mety. Tanjona amin'ny fionana takizao raha ny fanazavana ny hanomezana vahaolana ho an'ny tanora. Maro ny mpisehatra manao hetsika samihafa ho fampandrosoana ny tanora ary saika ahitana io hetsika io avokoa eo amin'ny sehatra politika, sosialy, toe-karena, kultoraly. Hatreto anefa tsy mipaika mivantana amin'ny fampandrosoana ny tanora malagasy izany. Raha tsy mahafantatra ny zava-misy marina antsika dia tsy afaka hiteniny hoe inona ny mety, inona ny tsy mety, mila manao tombana zany tsika eo anatin'ilay izy eo fampandrosoana. Dia izay zany natokana hoe anaontsika mikarakara ny androany ty hifanakalo ohatra zareo, hifanakalo traikefa, hifanakalo expérience. Dia andrasana moa zany hoe ahazo ihany koa tsika aorianan'ity ilay antsoina hoe repère. Zay ilay convergence repère anazy, repère maridrefy hijerentsika hoe inona marina moa zany ny zava-misy amin'ny tanora amin'izao fotoana izao. Ao aoriana izao fionana izao no hanaovana ny tombana halalana ny tena olana misy marina eo amin'ny tanora sy ny tsy mety mampaka ny fampandrosoana any amin'izy ireo ary amoahana ireo teboka ho lasa tolo-kevitra ho fahaolana maharitra. Ity fionana ity izay nahitana ireo fikambanan'ny tanora maro samihafa liana amin'izany fampandrosoana izany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia saika isan'andro no hainoana tranga lozam-pifamoivoizana eto amintsika na andrenivohitra zany na eny amin'ny lalam-pirenena. Tranga izay saika nahafatesana olona avokoa. Fanadiny mampiona arakotarso. Raha ny fanazavany teo anivon'ny ATT manodidina ny 3 isan'andro izany hoe manodidina ny 100 isam-bolana ny lozam-pifamoivoizana ny tranga teto amintsika tato anatin'ity fotoam-pialatsasatra ity. Voakasika izany ny loza ara-materialy sy ireo miantraika amin'ny vatana sy ain'olombelona. Lasa fahazarana manoloana io ny fandrenesana tranga misesy loatra amin'ny fampahalalam-baovao samihafa. Raha tamin'ny volana septambra ny valona teo no asia teny isan'ireo nitrangana lozam-pifamoivoizana betsaka ny lalam-pirenena faha-7. Nitrangana lozam-pifamoivoizana nahafatesana olona maro omaly ny tany Anjiabe, 4 kilometatra miala ny Antsohi. Nisy ilay tranga namoizana Anjazakely iray, tranga niseho vokatry ny tsy fitandreman'ny mpamily. Ny tranga tany Ambaravara-Tapy eo anelanelany Ambositra sy Ambohimasoa ihany koa izay nahafatesana roalahy. Eo ihany koa ireo tranga fifandonana niseho teto Andrenivohitra toy ny teny bypass ny farany herinandro teo izay nahafatesana olona 2, lahy iray sy vavy iray. Ny teny amin'ny Digan-dotapenaka izay nahafatesana tovolahy iray sy ny maro tsy voatanisa. Saika mitsoaka avokoa ireo nanao adisoana amin'ny lozam-pifamoivoizana amin'ny tranga eto Andrenivohitra. 20 isan-jaton'ny tranga sy loza miseho no avy amin'ny tsy fitandreman'ny mpamily hoy ny avy ao amin'ny ATT. Ny sabotsy lasa teo raha tsy haivina nanao hetsika ireo mpitondra fiara tsy akanavaka nentina nanaitra ny sainy rehetra mba hanaraka ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana. Andrasana ihany koa ny fepetra ho raisin'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny manodidina izany fifamoivoizana sy fitaterana izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nitanterahana androany fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Brésil. Jair Bolsonaro avy amin'ny extrême droite moa ny favori hatreto any antoerana. Fanadina. Natanteraka fifidianana filoham-pirenena ny Breziliana androany alahady tamin'ny fitora maraina tany antoerana no nisokatra ny birao-pifidianana. Manodidina ny 770 tapitrisa ireo Breziliana antsoina hifidy.
amin'izay fividianana izay tsy ny filohampirenena ihany anefa no hovidiana amin'ity fividianana ity fa eo ihany koa ireo gouvernoura sy ny antenimera an'ireo eta miisa 7 eo ihany koa ny solombavamboaka miisa 13 sy 500 ary 2 senatera miisa 120. Raha ny tsy hojivotra mitsoka any an-toerana dia ilay candidat ny extrême droite Jair Bolsonaro no manana herijika indrindra. Ny lehilahy izay antsoina amin'ny anaram-bositra hoe Donald Trump tropical. Manaraka azy eo Fernando Haddad izay candidat ny PT na ny Parti des Travailleurs izay antoky ny lola filoham-pirenena teo aloha. Ny valin'ny fividianana moa dia ho fantatra manodidina ny 12 alina GMT. Raha ny filazan'ireo mpandinika any an-toerana dia na iza lany eo amin'io dia mbola betsaka ny asa miandrin'izay filoham-pirenena vaovao eo, indrindra eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana sy ny resaka kolikoly, fa indrindra ny tsy fananana asa fa efa manandiky ny 13 tapitrisa ireo prezidiala tsy anasa ankehitriny. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatana vaovao tamin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany sova-magnantro dia velomin'ny foto tompoko. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofinaritra miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tri sans serment. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny soc à vitres. Labelcom, narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.